Mitoy ny fanadihadiana izay tanterahan'ny komisiona parlementaire ramsana ny fanadihadiana momba ny raharaha andramena eo anivon'ny CST araka ny tatitra nataon'ny Dr Jules Andriamaolson anisan'ny jereny ity komisiona ity akaiky amin'izao fotoana izao moa ny momba compteur 6 izay ao amin'ny seranatsy ambon'ny Tomasina. Hita tao tokoa tao Tomasina fa misy conteneur miisa 6 mitana ao. Rehefa nanontaniana ny taratasy mikasika an'izy io dia tsy misy mihitsy na iray azy fa hotozanay aty Antananarivo ny fanadihadiana mikasika an'izay ireo conteneur 6 izay hita ao amin'ny Tomasina. Ary eto moa zany dia marinay fa ny asanay parlementaire amin'ny commission d'enquête io dia amoaka ny marina ary ny vahoaka no maniraka anay anao ny fanadihadiana io ahafana mamoaka an'izay marina izay amin'ilay gaboraraka atao amin'ny areny malagasy areny vahoaka areny pirenena. Izay ny zava-dehibe ho andraikentanay ao anatin'ny commission fanadihadiana mikasika ny raharaha pirenena io.